Enary tompolasy tompovavy tafiaraka andray tsika amin'ity andro ny fahina amby roapolo ny volana jona taona fito ambin'ny folo sy roa arivo ity ary dia nisy moa ny matso lehibe izay natao tetsy amin'ny kianjaben'ny Mahamasina izay niverena fahaleovantenantsika fito amby dimampolo taona aty aoriana. Na izany natsany ary aloha dia fatoka tanteraka ao anatin'ny sehatra ny fanatanjahantena isika satria dia izay mifandarantsika ao anatin'ny fandarana Kolosport dia manasanao anjoy izany amin'ny hatrany farany. Resantsika voalohany ny manodidina ny sehatry ny ho an'ny adi-tondry teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena satria dia nandritra ny fito taona mahery isika tsy nandray anjara teo anatin'izay adi-tondry izay. Fito menada no solotenantsika teto Madagasikara 10,2 no niatrika izany fa 10 ny volana ity izy ireo no niainga teto Madagasikara ary ny rapitso raha tsisy ny fiovana no itodidoha eto Madagasikara izy ireo. Nahazo ny bronze no azo ny Muratina sy Marco tao anatin'ny 7 kilao sy ny 12 kilao. Zava-dehibe araka izany satria dia izy mianadahy reto izany no hiatrika ny fananana any Amboro amin'ny faran'ny volana ho avy izao fidiana tompon-daka eran-tany eo amin'ny sehatry ny adi-tondry izany rehetrarehetra izany. Mametraka izay tontolo tsara izay ny adi-tondry teto Madagasikara. Betsaka ihany koa ny resabe nandeha tety sy teroa nakasika ity adi-tondry tany Congo Brazzaville ity ary dia nilaza moa ny ministra tompon'andraikitra fa tompon'antoka izay rehetra nanelitsao tao anatiny izany. Izay rehetra izay no marina fa ny ankoatra izay tsy nolazaiko izay dia diso avokoa. Zava-dehibe zany no nametrahan'ny adi-tondry malagasy tamin'izao fotoana izao. Eo amin'ny latsaky ny 7 kilao i Muratina ho amin'ny tovovavy andray anjara feno ao anatin'ity sehatra fidina ny tompon-daka eran-tany ity raha toa i Marco eo amin'ny latsaky ny 12 kilao any Amboro indray zany ny fampitoana eo amin'izay fidina ny tompon-daka eran-tany izay horariana soa izy menadahy reto ao anatin'izay fananana iraisam-pirenena nandraisantsika anjara voalohany ary dia mametraka tontolo tsara ny adi-tondry amin'izao fotoana izao. Fa eo amin'ny tontolo ny sehatra ho an'ny fampiderana ny bokinozatra sy mivoronofo kosa indray dia tetsy amin'ny somary tetsy Tanjombato izy ireo no mifamehy fotoana tao anatin'ny izany. Betsaka moa no naseho tao anatin'izany ary dia nanome toromarika ny filoha-hevitry ny Fédération Internationale nga RNL fa ity no tena ara-dalàna ary manaraka ny fitsipika ao anatin'izay fananana izay. Ny ankoatra izay dia tsy izo izy ireo fa resaka mombana fitadiavam-bola fotsiny ary dia tsy maintsy andray fepetra makasika izany izy ireo. Betsaka ny mpandray anjara tamin'ity indray mitoraka ity mendamembavy tanteraka ny fandraisana anjara tanteraka ary dia anisany solotena avy amin'ny Mahajanga sy ny avy any Vakinakaratra teto Analamanga moa tsy adino tao anatin'izany. Etsika tena Matteo Der nataony zareo tao anatin'ny fédération ho an'ny bodybuilding teto Madagasikara tamin'ny ankapobeny. Dia fianoantsika raha ty fanadidiny ity ny makasika izay. Nevaka ny fananana teo ny Body Perfecta Classique 2017 izay natao tetsy amin'ny Somarta tetsy Tanjombato ny asabotsy lasa teo. Sehatra Matianina eo ambany fehian'ny Fédération sy ny sehatra iraisam-pirenena ity fananana ity samy nampiseho ny fahaiza-manao ny avy any amin'ny faritra sy ny avy eto Analamanga ihany koa tamin'ny ankapobeny satria dia ao anatin'ny championnat national ity fananana anisan'ny goavana ity teo amin'ireo voronofo sy bokinozatra tamin'izao fananana izao. Nisy ny mainsy fizika ary ny komainsa bikini zany hoe miaraka amin'ny bodybuilding zany no natao androany ary nafinaritra tokoa ary makasitraka ireo mpanohana rehetra ary makasitraka ireo mpijery. Ny tohanetsika zany dia ny tanjona lehibe zany dia ny andraisan'ny Madagasikara anjara amin'ny championnat du monde ataon'ny Mongolia ary isy hetsika ho ataon'ny sponsor anankiray ato amin'ny volana Jolay ho avy zao. 12 taona zay nidirantsika tao anatin'ny World Bodybuilding Physique and Sport dia efa milanja ny vokatra zany tsika amin'izao fotoana zao satria 12 taona lasa zay nanomboana n'ity bodybuilding ity ary mandeha tsikelikely. Mametraka izay tontolo tsara izay ny tompon'andraikitra ao anatin'ny izy ity ary sambany teto Madagasikara no lany filoha-hevitra teny anivon'ny Fédération Internationale ny bodybuilding Randriamanarivo Arnel Jean Alex izay hitondra avo ihany koa ny fahaiza-manao eo amin'ny itony voronofo sy bokinozatra eto Madagasikara sy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena itony. Ny fahalaniko zany ho vice-président Fédération Internationale ny World Bodybuilding Physique and Sport no zava-dehibe nentina teto Madagasikara ary
mino fa anainga andray ny etaetan'ireo tia bodybuilding sy mainsy physique no mainsy rehetrarehetra zany eto Madagasikara. Ny mariaka etona dia ny pays zany anisan'ny firenena mandray anjara ao anatin'ny world bodybuilding physique and sport dia 134 pays zao tsika miampy an'i Maurice satria Maurice vao tao anatin'ray volana zay no affilié amin'ny fédération internationale tsika. Raha nivokatra teo amin'ny bodybuilding latsaky ny 7 kilao norombahan'ny Rabarinjaka Tolitra ny teo amin'ny larana faharoa lasany Ramavonjy Armand Hubert ary ny larana fahatelo Randria Mamonjy Leonard. Teo amin'ny latsaky ny 7 kilao sy ny 7 kilao kosa indray Bigman voaositra ho tompon-daka Randria Miandrosoa. Teo amin'ny larana faharoa kosa fitiavana Mikael ary teo amin'ny larana fahatelo nahitana ny Andriano Menjanahary Fortina. Teo amin'ny metatra amin'ny 7 kilao lasany Antoine Ratoka Itsikikely no mipetraka teo amin'ny larana faharoa ary Lovabe no mitazona ny larana fahatelo. Izay makasika ireo bodybuilding fa teo amin'ny mainsy fizika kosa indray lasany Andriamahazo Olaka nasandratra ny voalohany Ratoka Rabeniartina Aina Finaritra no larana faharoa ary Randrianasoa Ertony no nitazona ny larana fahatelo. Teo amin'ny Miss Bikini kosa indray dia norombahan'ny Ravalson Solony Aina Saintia ny ho tompon-daka tamin'ity taona 72 ity nipetraka teo amin'ny larana faharoa Rafanomeza Tsotately Nirina ary tany amin'ny larana fahatelo nahitana ny Rajery Zafy Finaritra Lovasoa. Betsaka ny fifaninanana amin'izao fotoana izao eo amin'ny sehatra eto anatiny sy ny amin'ny raisam-pirenena raha ny fanazavany ny filolefitry ny fédération internationale azy iteo ary itondrainga avao indray ny fahaiza-manao ao anatin'izany fitsokany rivotra amin'ny fampitomboana ozatra sy ny voronofo izany izy ireo eto Madagasikara no hitrangany izany rehetrarehetra izany. Fa ny sehatra ho an'ny basketball kosa indray mandritry ny atelona ny FIBA 3x3 asitelo any nalaza be zay tamin'ny faran'ny herinandro teo satria dia manaraka amin'ny fitsokan'ny rivotra iraisam-pirenena ihany isika eto Madagasikara ao anatin'ny izany. Ny zava-dehibe tao anatin'ny fifanana itony dia ny fijerena ifotony tanketsy eo anatin'izay basketball zay manana fahaiza-manao tanteraka isika amin'izao fotoana izao. Ny solotena tao anatin'izany dia andeha hamonjy any faritry Mahajanga ny fananana izay totosa tao anaty ligna Nalamanga. Ny ho an'ny fédération kosa dia misy ny sehatra afrikana sy ny sehatra européenne. Zava-dehibe araka izany ny basket FIBA 3x3 andraisantsika anjara ao anatin'izay sehatra iraisam-pirenena izay. Ny fanadihadiana avy hatrany no andeha rahantsika. Nototsaina nandritry ny atelona tetsy amin'ny kianjan'ny tafina korondrano ny fifaninanana asitelo any ny FIBA 3x3 nomby ao anatin'ny saina ao anatin'ny fifaninanana itony izay tena napetsi-poto tanteraka ny fahaizan'ireo kolonga kely ny fifehezana ny teknika ao anatin' izany basketball izany. Ty hetsika izay arantsika eto amin'ny gymnase korondrano ty zany dia toy ny fifaninanam-pirenena izay voasoratra anatin'ny programme-nasan'ny fédération amin'ity taona ity izay ataontsika hoe ngeza be tokoa izy ity satria tena lancement ho an'ny 3 contre 3 ny toy izy ity moa zany dia ny championnat régional zone 7 izay atao amin'ny mois d'août izay taona Mahajanga izay atrehan'ireo eto amin'ny ranomasimbe indiana dia zay misy équipe avy any ivelany izay qualification ho an'ny championnat d'Afrique izay atao amin'ny volana décembre. Mahatratra ekipa 420 eo amin'ny sokajy lehilahy lehibe, 9 kosa eo amin'ny sokajy vehivavy, 17 eo amin'ny sokajy zazalahy latsaka 20 taona ary 14 eo amin'ny sokajy zazalahy latsaka 12 taona. Anisan'ny tanjona mikarakara an'izao hetsika izao voalohany indrindra aloha fanaparitahan'ny fédération antitarantsyty, eo ihany koa ny asan'ny direction technique nationale ny fédération hieritreritra itily andreo mpilalao vitsivitsy andrafitra ny ekipa pirenena malagasy manentana mandrakarivantsika rehetra any an-trano any tonga fa mijery basket ety misy fety isan-karazany koa atolotry ny fédération ety amin'ny toerana ity. Raha nivokatra teo amin'ny Open lehilahy senior
nikosfana ny tiany savata amin'ny isa 2020 ny ekipa nasional faharoa dia nandresin'ny voalohany ary izy ireo no voaositra ho tompon-daka tao anatin'ity FIBA 3x3 ity. Ny fandrefiala dia nanao podro teo amin'ny vehivavy senior sy ny latsaky ny 12 taona tao anatin'izao fananana izao. Tao anatin'ny fananana anisan'ny nandrasan'ny rehetra ihany koa ilay natsoina hoe tournoi des partenaires dia norombahan'ny ligue Nalamanga ny Amboara rehefa nanilika ny Colis Express izy ireo tamin'isa 20 no raiky amby 20. Hitantsika araka izany fa ny fahaiza-manao ao anatin'ny tony basketball itony dia voafian'ny malagasy miroso amin'ny sihatra avoavo tokoa i Madagasikara ty amin'ny faritra Afrika sy eo amin'ny sihatra Européenne raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra teny anivon'ny fédération atrany. Fa nisy ihany koa ny fampifondronana atao anatin'ny tontolon'ny baolina lavalava izay teny amin'ny faritra iva ny Tamanosibe be ny 3FAI ny soldat ireo zany dia fantatra ho amin'ny ankehitriny fa Rakotonirina Alain no mitantana sy ny flo izany club anisan'ny goavana izany. Manana ny division voalohany elita voalohany sy ny division faharoa ity club anisan'ny goavana ity ary ny Tamanosibe be dia fantatritsika mazava fa nandresy ny FTM Vetsy Manjakaray izay tompon-daka ny Madagasikara farany teo zava-dehibe zany manana ny hoaviny tokoa ny Tamanosibe sy ny 3FAI ary soldat amin'izao fotoana izao raha ny baolina lavalava no resahana manokana. Ny fanampanazavana manaraka izay no amenoantsika ny fanadihadiana. Mivondrona oray ny ekipa eny ambany tanàna amin'izao fotoana izao ary izy ireo no nametraka fa ny Tam Vetsy Anosibe sy ny 3FAI ary soldat dia Rakotonirina Alain no filomboninahitra sy mitantana izany amin'ny ankehitriny izay nahazo fankatoavana tamin'ireto kluba anisan'ny goavana ao anatin'ny division voalohany sy ny division faharoa. Aiza hoaiza ny tetikasa amin'ny fampifondronana ireto ao anatin'ny tontolon'ny baolina lavalava ireto. Ity zany dia izahay hitanareo ireo no nandray ny fitantanana ny au niveau ny 3e première division zany ny Tamanosibe dia au niveau ny Elite 2 ny RCSA soldat sy ny 3FAI. Nisy zany ny lama matipaika napetraka ary efa hitanareo sahady angambany nisy match nataony ny Tamanosibe tamin'ny lahady farany teo zay ny fanaovana tamin'ny champion en titre resinay zany izy tamin'ny isa 17-12. Ohatran'izay koa moa au niveau ny 3FAI match anankiroa no nandeha amin'izao fotoana zao mbola nandresy foana izahay zany hatramin'izao. Même chose moa zany au niveau ny RCSA soldat nisy premier match nataonay amin'ny tamin'ity taonty dia mbola nandresy. Ka nisy zany ny lama matipaika nisy ny fanoloana entraîneur izay manana niveau misy ny famatsina raha-pitaovana ary misy ihany koa moa projet hafa amin'ny resaka sosialy zay ho teneniny ny namako aminareo. Ny objectif ny etsika nataonay androany zany dia famirianandreo joueur rehetrarehetra reo mba hisy aloha fankatiavana voalohany entre les joueurs telo fankatiavana ny zava-dehibe rehefa mandeha fankatiavana rehefa mandeha firaisankina dia mandeha daholo ny zavatra rehetrarehetra zay aloha zany ka hitanareo amin'ny banderole moa zany Tamanosibe 3FAI RCSA soldat. Ny teknika zany no sahaniko amin'ireo fileovana anankitelo reo tsy voatery hoe za eny Anosibe dia Anosibe ihany nijereko fa miray zany zao Tamanosibe 3FAI RCSA soldat. Nanipiteny ho an'ny filohan'ny fédération sy ligue Nalamanga ihany koa ny mpitantana vaovao amin'ny club anisan'ny goavana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao satria dia nandresy ny tompon-dakany Madagasikara farany teo ny Tam Vetsy Anosibe izay tena manana fahaiza-manao tokoa amin'izao fotoana izao ary manana ny taniketsa raha ity baolina lavalava ity no asiana resaka. Ny ray aman-dreny mpitantana ato amin'ny tontolon'ny baolina lavalava aoka re tompoko mba hajanona amin'izay ny fanenjena amin'ny hevitra tsy mitovy fa mba aoka mba ny fampandrosoana no atrehantsika manomboka zao. Zay angamba no afatra zany satria maniry ary manketahita zany izahay aty amin'ny club rehetrarehetra zany era Madagasikara.
betsaka ny fifaninanana atria ny troisième fahisiny tamin'ny mavetsy Anosy ary ny soldat raha ny fanazavany ny tompon'andraikitra atrany ary ireo matianina ao anatin'ny baolina lavalava izay efa mipetraka tao anatin'ny Maquis de Madagascar tamin'ny fotoan'androny no anisan'ny mpanazatra sy mametrakefa ihany koa amin'ny reto zandriny teo aloha ny tanjona dia ikolokoloana ny piti sy ny pakafy indrindra fa ny mpilalao ity baolina lavalava ity ary anamafy tanteraka ny ao anatin'ny diviziona voalohany izay moa no fanirian'izy ireo hitantsika eo mivokatra ao anatin'izay fampivondronana sy mifitantanana izay anisan'ny ainga avao mampiroborobo ny baolina lavalava eto ambany tanàna izao. Fa nitetsakilana ny fifaninanana izay miditra ao anatin'ny andro fahinana sy ny fahafito ny teny anivon'ny Azo Imada izany hoe ny fanatanjahanteny anivon'ny ministera ny tsipikanety be no nitotsana teny amin'ny kianjanakatso izy ity mazava ho azy moa fa betsaka ny mpandray anjara tao anatin'izay ministera izay tao anatin'ny izy ity dia niady ny fifaninanana rehetra ny ekipan'ny fahasalamana sy ny CEA no niatrika izay lalao famararana izay ary dia no batainy ity ekipan'ny fahasalamana ity ny fandresena tamin'ny 2017 ary izy ireo ihany koa notolorana ny amboara telo satria dia triplette no natao sigisa telo ihany koa zany hoe tafiditra ao anatin'ny fety moa dia mifety tanteraka ny malagasy ao anatin'izay ny nivon'ny ministera isatsokajiny izay ny fanampanazavana ary ny makasika izay sehatra ny tsipikanety be ho an'ny Azo Imada izay manaraka ny ara-dalàna sy nahazo fankatoavana ihany koa teny nivon'ny fitondram-panjakana. Nitra tamin'ny andro fahenana ny fifanana tao anatin'ny Azo Imada ny tsipikanety be moa no niankatsehatra tamin'ny ity indray mitoraka ity teny amin'ny kianja nakatso no nandototsana izany betraka ny mpandray anjara ao anatin'ny tony fifanana ny anivon'ny fanatanjahantena ao anatin'ny ministera isatsokajiny ity saky nahitana solotena avokoa ny ministera 230 misy eto Madagasikara tamin'ny akapobeany aiza hoaiza ny fizotrin'ny fifaninanana inona ihany koa ny amboara azo amin'izao fifaninanana ao anatin'ny fety izao. Arkehitriny ary moa zany zao dia mitoy zany ny lalaon'ny Azo Imada izay tanterahany ety Akatso lalao izay anaovana ny tournoi pétanque amin'izao fankalazana ny tsingerin-taona na azahoana ny fahaleovan-teny izao. Ireto mpiasam-panjakana reto dia fenao faliana tokoa eo amin'ny fanatanterahana zany ity lalao zany ka dia mampahery azy amin'ny alalan'ny fitiavana ity lalao pétanque ity. Ny voalohany moa zany zao izay mahazo toerana voalohany dia mahazo kopy anankitelo ny tripletiny zany natao ankehitriny ary mahazo gisa anankitelo ateo ihany koa. Ny faharoa moa zany dia mahazo gana ary ny fahatelo dia mahazo akoho. Izay zany mahakilalao fankalazana ny tsingerin-taona nahazoana fahaleovan-tena. Raha nivokatra tao anatin'izay fifananana izay teo amin'ny akatoko ny famaranana ny ekipan'ny CEA nandresy mazava ny Mesupres tamin'ny sa 2010 ny santé kosa dia nanilika ny MEAS tamin'ny sa 2017 mazava zany fa ny santé sy ny CEA no miatrika izay fifananana izay ary novoahan'ny santé ho mpandresy tamin'ny sa 2019 ary izy ireo no nibatan'ny amboara lehibe telo niaraka tamin'ny gisa ihany koa ny larina faharoa dia notolorana aganagana atao anatin'izao fetin'ny fankalazana ny fiverenan'ny 17 taona nazahoantsika ny fahaleovan-tena izao. Itoy amin'ny faran'ny herinandro avy izao indray ny andian'ny fafito ao anatin'ny fifaninanana ny Azo Imada izay nahazo fankatoavana eto amin'ny tany sy ny firenena. Atretinay tompoko lasy tompoko vavy no fiarahako taminao tamin'ity alina ity raha toka nisy azo tory dia irariana soa ahita izay torimaso sambatra izay makasitraka manokana ny ajarabe tafika sitsimina ampitany saratra fia fatanatany tokantrantsika tany tsy adino ny mpampiakanjo ny sport mbola izy ary tsika rehetra izay ny fampitambo avao tao anatin'ny sehatra ara-panatanjahantena ireny ifameme fotoana indray tsika amin'ny herinan'io toy izao indray tompoko lasy tompoko vavy samy tsara tompoko.